Na tsapa fatsa din flua de tezamita al paruas marimanzake tutala tamati, anisandru paruas na asfana pina tamni flu andrazuela manțin tetu. Nitoana timem timapul semnzat ferif minur niti paruasti, ta teorina nzara tebi sa gini tumbu nisan cristian. Tsmenț nitarna ian kun fingunan, fifan mizatana na teo ampin nun aftanizan. Ny fanaovana ny karo kosa no nangatahana izy ireo fanampiana tamin'ny filoratsoelina ny valy izany vita tanteraka izy amin'izao fotoana izao ary efa voatokana tamin'ny taona folo sy roa arivo. Niaranao mbomba afaka tamin'ny mpino teto amin'ny paroasy ny filoratsoelina ny ray fo ary raha mila hafatra ny mino izy tsy manany ampitso. Misy koa ny fidalinana hoe ny mino dia tsy manany ampitso. Ni flu entre la tuile.